Ny fiangonan'ny finoana miaraka amin'ny pastor Aintsoka Zafimandratonivady dia manolotra anao. Tsy vitanao fa vitan'Andriamanitra. Tsy resinao fa resin'Andriamanitra. Fotoam-bavaka mandritry ny fito alahady andraisanao famonjena, fitahiana, herin'Andriamanitra, fanasitranana, fahagagana. Manomboka ny alahady fa 8 volana septambra hatramin'ny alahady fa 3 volana oktobra. Misy zavatra tsy hitranga mihitsy eo amin'ny fiainantsika raha tsy Andriamanitra no mampitranga azy. Tsaroa fa tsy misy kisendrasendra ao amin'Andriamanitra. Matoy ianao mandray izao zao dia teanao zavatra eo amin'ny fiainanao sy eo amin'ny fianakavianao Andriamanitra. Fotoam-bavaka mandritry ny alahady fito manomboka ny alahady fa 8 volana septambra hatramin'ny alahady fa 3 volana oktobra 2024 amin'ny 7 sasany maraina vidigana voalohany, amin'ny 7 sasany maraina vidigana faharoa ary ny tolakandro fotoana ny famantarana sy fahagagana amin'ny 2 sasany. Ny toerana tranompokon'olona Isotry. Zay mino fahagagana satria zay mino an Jesosy Kristy. Anana fotoana ny loha hevitra dia ny hoe tsy vitan'olombelona fa vitan'Andriamanitra. Fotoana manokana izay azona iantoka fa ahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra ary fotoana ikasian'Andriamanitra manokana ny fiainantsika tsiraray avy. Fotoana ampitombo finoana ary zay tena sarobidy, ampitombo finoana ary ampiorina ny finoantsika tsiraray avy. Fotoana manokana iarahantsika etsy amin'ny tranompokon'olona Isotry. Misy vidigana intelo moa ilay izy amin'ny 7 sasany, amin'ny 7 sasany ary amin'ny 2 sasany tolakandro. Ny tolakandro dia fotoana ny miracle spécial ivavaka amanao zahay ary izay mino fa anao zavatra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Amaky ny baibolitsika ivavakatsika aloha dia avy eo ndretsika amaky ny tenin'Andriamanitra iarahantsika androany. Ivavakatsika tompoko. Jehova Andriamanitra raina eo mankasitraka anao manokana izay raha manana fotoana tahaka izao ahafahanay mandray ny teninao. Ahafahanay manokana mitombondray ao anatin'ny fahatakarana ny teninao sy ny sitraponao. Raha eo vangio manokana ny tsiraray avy androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Mateo 7:20 ary ny 2:20 no iangatsika ary. Mateo 7:20 ary ny 2:20. Zao maka ny tenin'Andriamanitra vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nijery azy ka nanao taminy hoe tsy hain'olona izany fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ary Jesosy nijery azy ka nanao taminy hoe tsy hain'olona izany fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Raha hiteny aminao zavatra tsotra dia ny teboka voalohany ambarako aminao dia ny hoe amin'ny maha-olombelona anao, amin'ny maha-olombelona, amin'ny maha-olonatsika dia misy zavatra tsy ho haitsika, tsy ho vitantsika mandrakizay. Baiboly dia milaza ary tsy mpaminany milaza etina apôstôly fa Jesosy Kristy mihitsy no nilaza hoe tsy hain'olona izany fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Manomboka ny alahady fa 8 volana septambra zao na fidigana voalohany amin'ny 7 sasany, na fidigana faharoa amin'ny 7 sasany, na fidigana ariva amin'ny 2 sasany dia amodotritsika ho fotorantsika izany teny izany hoe tsy hain'olona izany fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Raha tsorina raha lasana vava zavatra tian'i Jesosy Kristy ambara dia izao hoe tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra ataona ny ray azy. Tsy misy olana ka tsy hain'Andriamanitra ny mama azy. Tsy misy ady ka tsy hain'Andriamanitra ny mampitsahatra azy ary mitondra fandresena ho anao. Tsy misy adi-tsaina ka tsy hain'Andriamanitra ny mampilamina azy. Tsy misy zavatra tokony hitranga nefa tsy vitan'olombelona, maha-olombelona mampitranga azy ka tsy vitan'Andriamanitra mampitranga azy. Ka lasaka nambavaka ilaza amintsika tsiraray avy fotsiny aho hoe ray andro teto amin'ny fiangonan'ny finoana misy ramatoa vehivavy lehibe zany mitondra tovovavy kely anankiray, tovovavy eo amin'ny 12 taona teo lay tovovavy. Io tovovavy io zazavavy moa zany, io zazavavy io dia avy nodidina dia nisorona ny tranonjanany.
rehefa nisorona ny tranonjanany dia nalahelo le reniny hoe dia tia zanako ty zany ve dia tsy afaka niteraka mandrakizay. Tena nalahelo le reniny hoe dia ahoana zany no aviny zanako vavy dia izy zany ve dia tsy hiteraka mandrakizay. Dia netiny taty amin'ny fiangonana, tetỳ am-piangonana ilay tovovavy kely, za tsy malala koa hoe misy an'izany ao. Nandritry ny fotoana dia nikasika ny tovovavy kely io Andriamanitra. Noverina nakany amin'ny dokotera izy ireo, rehefa natao échographie le zazakely, le dokotera zany nieritreritra hoe hanao échographie izy, hanao fitiliana izy mba hijery hoe manahoana ny ao anatin'ny kibol'le zaza, milamina daholo ve rehefa nisorona ny tranonjanana ny uterusiny, akory ny agagan'le dokotera fa misy uterus ao anatin'ilay tovovavy kely. Tsy hain'olona zany fa hain'Andriamanitra. Tsy hain'olona zany fa hain'Andriamanitra. Misy vehivavy anankiray teto amin'ny fiangonana ihany. Io vehivavy io dia manana olana manokana amin'ny vadiny. Ny vadiny lasa tany amorontsiraka rehefa tany, niasa tany. Dia izy tafajanona taty Antananarivo dia niantso le lehilahy, za tsy hoditsony fa za efa nahazo vady taty. Fa manana asa aty tsy tiako tsony ianao okizay. Nitomany le vehivavy, kivy be misy le vehivavy ahoana kosa moa zany. Rehefa tonga taty amin'ny fiangonana le vehivavy dia nangatambavaka izy. Hoe tena mila an'Andriamanitra mihetsika amin'ny fiainako fa zao zavatra nitranga tamin'ny fiainako lasa ramosea dia nahita vady vaovao any hono izy dia tsy hiakatra tsony hono izy fa dia avela noho izay. Nefa le vehivavy amin'io efa miteraka. Dia ahoana zany ny afarany sy ty zanaka ity. Rehefa nentina mbavaka zany zavatra nitranga zany, akory na lasaka nabavy ny fahagagana, akory ny fahagagana hoy ahy. Fa tsy hoe niantso akory le lehilahy, fa 2 andro tao aoriana ny vavaka tonga le lehilahy. Nandondona tao an-trano dia zao ny zavatra nilazain'le lehilahy. Za ody neny ody zaneny za ody ahy. Te ilaza amintsika tsiraray avy aho hoe Andriamanitra ka lasaka nabavy afaka manao zavatra tsy takatry ny sainao ny fiainantsika tsiraray avy. Normal be ka misy zavatra tsy vitanao. Ary te ilaza aminao aho hoe matoa misy zavatra tsy vitanao. Ny ady tsy vitanao ka lasaka nabavy dia Andriamanitra amin'io fotoana io miantso anao mba hitady azy. Rehefa Andriamanitra zay mitondra zavatra eo anoloanao ka tsy vitanao tsony le izy, nitodika tany amin'ny dadatoa ianao tsy navidy dadatoa, nitodika tany amin'ny dadafary ianao tsy navidy dadafary, nitodika tany amin'ny havany ianao tsisy afaka nateanao ary le olona tsy nahavita tsony. Matetika moa zay foana nolazain'ny olona, za teanao fa tena tsy hitako izay ho atao, fa ny sasany aminy tsy teanao akory izy. Efa mitady ianao fa tsy hitanao izay atao. Ny antony io ka lasaka nabavy dia izao, Andriamanitra miantso anao. Misy karazany zavatra tonga amin'ny fiainantsika ka lasaka nabavy, tsy nivoantsika tsony ifonana amin'ilay teny frantsay, tsy nivoantsika intsony ny anarina azy, tsy nivoantsika tsony ny amadika azy. Fa raha tsy misy intervention an'Andriamanitra, na hoe raha tsy misy fidiran'Andriamanitra tsetra amin'ny fiainantsika dia ravitsika. Misy fotoana ny ao anatin'ny fiainantsika ao tsapantsika mihitsy hoe misy zavatra tsy mandeha tsony. Andramantsika ny manarina azy, andramantsika manao zavatra rehetra fa tsy mety tsony. Tsakako eto misy vehivavy anankiray ramatoa, manana zanaka izy, ny zanany lahy 20 taona. Ary io zanany lahy io dia maditra tanteraka, fokarongony ary misotro toaka le zanany lahy. Dia tsy hitany tsony izay atao. Rehefa isaky ny weekend na hoe farany herinandro dia mangatabola aminy io zanany lahy io. Rehefa tsy manam-bola ilay ramatoa dia vonoiny ilay zaza, ilay tovolahy moa zany satria 20 taona. Ary tsy vitany hoe vonoiny eo fa alainy ny entanao an-trano dia hoentiny mivoaka dia varotany mba hisotrony toaka sy hifoarongony. Tsarokony ny aonanay izay. Dia ozy izy hoe pastera tena sady nitomany izy tsy hitako tsony zavatra atao ozy izy. Zavatra atao anaty voaloha dia nasaiko nanotena ho an'i Jesosy izy. Tsaroko eto mihitsy ilay feonanay. Dia rehefa avy eo mivavaka ho an'ilay zanany izay dia hoy amantsy anazy. Makanesy ianao many an-trano dia rehefa hitanao ilay zanakao dia teneno izy hoe tediavin'ny pastora Intsoenao. Dia hoy ilay vehivavy,
raha vao manao an'izany ozy izy dia daroandray finoany any dia hoy amantsy azy mandeha any ianao fa za milaza aminao fa tsy haniny anao izy no tanetrano reka matoa mamy be le lehilahy lay tovolahy moa zany dia naviana natory tao fo maraina izy dia niteneniny dia diavin'ny pasteur Intsoa ianao nandale olona ahafaona ny andeha ho any zay fotsiny nafarany tonga ny alahadiny iny ka lasaka nambavy fahagagany fo maraina ilay tovolahy dia niteny tamin'ny mamany anaovy akanjo fa zany dia hiaraka aminao ary tonga dia tia am-piangonana le lehilahy dia niova tanteraka izy ka sian Jesosy izy dia niova ny toetrany niova ny fomba fanao zavatra tiana ambara amintsika tsarara ihany raha lasaka nambavy dia izao normal be raha misy zavatra tsy vitanao atrehanao normal be zany satria ianao olombelona fa zao kosa nefa vitan'Andriamanitra vitan'Andriamanitra ny manarana an'io zay no antony iarahantsika manomboka amin'ny alahady zao amin'ny fito sasany alahady 9 volana septambra zao amin'ny fito sasany vidingana voalohany amin'ny 7 sasany vidingana faharoa ary ny tolakandro amin'ny 2 sasany iresakitsika ny hoe tsy vitan'olombelona fa vitan'Andriamanitra ary ao anatin'io fotoana io ivavaka izahay ho an'ny tsirairay avy ivavaka izahay fa zaka lasaka nambavy mino fa hiditra tsetra amin'ny fiainanao Andriamanitra be dia be ny olona nahita fahasoavana tamin'ny fotoana iarahany eto amin'ny fiangonan'ny finoana ary anjaranao zao tsy resaka fiangonana io fa resaka finoana io fotoana inonan'Andriamanitra zao fotoana iankinana amin'Andriamanitra zao ary zany ka lasaka nambavy no anasanay antsika tsiraray avy nitoerana tranompokon'olona isotry amboarako ny fandaharam-potoananao dia andaontsika hitaden'Andriamanitra fa azoko anto arivo isan-jato fa hanao zavatra amin'ny fiainanao Andriamanitra za manokana raha lasaka nambavy efa be deaibe ny zavatra hitako tamin'ny fiainana be deaibe ampanetreteny no ilazako aminao fa be deaibe ny karazan'olona efa teo amin'nyloko fa zao zavatra hitako zay olona nidiran'Andriamanitra tsehatra amin'ny fiainany dia nilamy izy Andriamanitra dia andrian'ny fiadanana dia hitondra fiadanana ho anao izy manasanao any alahady zao alahady 9 volana septambra fiangonan'ny finoana tranompokon'olona isotry vony zay andray anao vony zay nivavaka ho anao foaza maraina dia ahetseo ny finoanao na ianao vao hietsika maraina iny fotsiny ary hoe andeha hivavaka ary amangy anao Andriamanitra vavakatsika tompo makasitraka anao manokan'izay satria Andriamanitra tsy takatry ny sainanao ary mitana sy manambina anay ianao misaotra amin'ny tsiraray avy izay nandray ny afatra androany tsy hain'olombelona tokoa fa hainao zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amen tahin'Andriamanitra tompoko mino zahay fa nitombo ny finoanao amin'ny alahady 9 septambra manomboka tsika ao anatin'ity hoe alahady 7 alahady iresantsika ny hoe tsy vitan'ny olombelona fa vitan'Andriamanitra zavatra rehetra tahin'Andriamanitra tompoko pasteur Intsoa avy amin'ny fiangonan'ny finoana manatena ny hitanao ny alahady zao tahin'Andriamanitra tompoko Ny fiangonan'ny finoana miaraka amin'ny pasteur Intsoa Zafy Mandrato Mivady dia manolotra anao tsy vitanao fa vitan'Andriamanitra tsy resinao fa resin'Andriamanitra fotoam-bavaka mandritry ny fito alahady andraisanao famonjena fitahiana herin'Andriamanitra fanasitranana fahagagana manomboka ny alahady 9 volana septambra hatramin'ny alahady 13 volana oktobra misy zavatra tsy hitranga mihitsy eo amin'ny fiainantsika raha tsy Andriamanitra no mampitranga azy tsaroa fa tsy misy kisendrasendra ao amin'Andriamanitra matoy ianao mandray izao andro zao dia teanao zavatra eo amin'ny fiainanao sy eo amin'ny fianakavianao Andriamanitra fotoam-bavaka mandritry ny alahady 7 manomboka ny alahady 9 volana septambra hatramin'ny alahady 13 volana oktobra 2024 amin'ny 7 sasany maraina vidingana voalohany amin'ny 7 sasany maraina vidingana faharoa ary ny tolakandro fotoana ny famantarana sy fahagagana amin'ny 2 sasany ny toerana tranompokon'olona isotry zay mino fahagagana satria zay mino an Jesosy Kristy